Zany tsy manaiky an'le fitondrana asa te mihitsy e. Ah, tena tsy manaiky, tena hatramin'ny farany mihitsy, satria tsy nitazaina zany, tena marina e, za gasy a, tsy nitazaina tamin'izany fandrobana zany zay a, fa nitazaina tamin'ny fianarana zay a. Dia matoa zay nianatra, natoa nomen'Andriamanitra saina, dia hianatra, dia nianatra, dia manompo fahalalana, fa tsy atao androba, tsy atao amotika na zao zavatra zao. Mampalahelo ny mijery an'izao hoe magro mba reharehan'ny gasy hoe tsy anahy reka anie nangavanomanana e, fa ny gasy rehetrarehetra io a, dia dika za zany tsy ekenay zao. Ianao zany efa hatramin'ny voalohany mihitsy no mitolona tety amin'ny zay afaka hitolomana amin'ny Vao nanomboka mihitsy ny zavatra io, vao nanomboka ny fandrobana, dia za mbola anisan'ny jery ny olona nandrova teto ary nahita hoe zao ve ny toe-tsain'olona, hoe gasy hoe dia manana toe-tsaina ohatr'izany. Vao nanomboka io dia efa niandriandry zay hoe oviana mba nihetsika ny ara-dalàna, fa sao dia mba tsy rariny izao. Dia niandry moa zay vao nanomboka, nefa ne dia nisaoranay voalohany ndray tonga dia niara-mara isa moa INR indray amin'ny seza hoe tena inona avy, dia tena nanentana nanambony moral anay, mbola misy kay Andriamanitra ao ambony ao, mihaino an'Andriamanitra hoe olona ohatran'ireny. Ary ohatry nanao fampanantenana anie ny asa teo hoe ho amiraina daholo ny vidim-piainana, ho amiraina ny vary, ny menaka. Manao ahoana izay? Aiza ho aiza, sao dia mba nareo kosa no tsy mandry ny andro zoma? Tsy resaka andro zoma zany zavatra io zany no tena marina e. Zay miainga etra hoe kopaka am-bava daholo e, valarora daholo. Miainga lafarinina atao ohatrina, atao ohatrina, ny vary atao 2005, menaka 12 500. Sary indray mipika daholo zany rehetrarehetra zany. Ary tena mampalahelo zao le olona, dia tena am'le olona zany hitanao zany ny tena mampalahelo dia zao le olona sasany any amin'ny fokontany any zany, any amin'ny toerana any a, tsy mahafantatra n'inona, fa tena mampalahelo am'izao hoe fa ahoana e, fa ahoana e, aiza le menaka io zany a, tsy mahafantatra ny zavatra misy, fa dia manantena fotsiny hoe menaka, nefa am'izao tsisy le izy. Fa sasany efa misy tonga saina, nefa any am'izao a, efa tonga saina ny olona am'izao hoe sao dia mba tsy rariny foana. Na izany na tsy izany zany, raha tsy miverina ny ara-dalàna, tsy hiala ety mihitsy nareo? Tsy miala aloha e, zay no tena marina, tsy miala eto zay raha tsy miverina io. Ary ohatra mpitarika zany manana eritreritra hoe andeha hamonjy ny kianjan'ny 13 mai, dia manao ahoana ny eritreritrareo? Mandeha zay, mandeha zay io, zay azahoanay ny tena marina zany, n'aiza n'aiza itondrany anay a, dia mandeha zay. Ary ahoana ny fieritreretan'ny madama amin'ilay hoe tafika vahiny hanampy antsika amin'ny fampandrian-tany, azo ekena ve? Tena amin'ny ara-dalàna mihitsy, normal be, logique be zao zavatra zany, satria zao ahoana moa ny tsy hanampy, satria zao reny nataon'ny tafika miaramila, polisy, ny gendarme reny a, eritreretina tsara, olona mba natokisana ve, dia ahoana na dia mivadika ohatran'ireny, dia ahoana moa ny tsy ho tonga eto zao, ohatra hoe Dada ho tonga eto a, dia ahoana ny fomba mbola atokisany an'ireny olona mpiara-miasa aminy a, ireny niara-niasa tamin'ny tao Jacques Sylla ireny, tsy hay intsony e, fa dia hoe aleo mihitsy manafika eto, mandry ny tany aleo ary andeha amin'izay le izy no tena marina. Misaotra betsaka madama.